atika ilay atika sakaraka ny firenena mandroso any Maroka i Madagascar noho ny esaky ny fitondrana eo amin'ny fanorena trano. Anampin'ny faritra atsimo andrefa nosy eo amin'ny fanamboarana lava-drano vaovao sy fanavaozana ny foto-drafitrasa amin'ny fampidiran-drano ny JICA. Niampy dimy amby sivifolo mirahalahy ireo polisy munisipaly eto Antananarivo renivohitra isahana ny fandridrana ny fiarahamonina sy ny fiarovana ny vahoaka isan'ny santionam-baovao arahinao izao ariva izao. Miaroko antsika rehetra tompoko amin'ity takariva ity ary misaotra antsika hatrandro mampiatrano anay hanaraka hatramin'ny farany ny vaovao an-tsary eto amin'ny televiziona malagasy vaovao an-tsary izay fantoka bebe koa amin'ny lafiny toekarena amin'izao alina izao voasa any Maroka ny firenena malagasy hanatrika ny atrika sakarakara ndreo firenena mandroso hatrany amin'ny roapolo donon' ezaka ataony fitondrana eo amin'ny fanorena trano amin'izao fotoana izao anomboka amin'ny salon telombifolo sy rivo ity metrana fiaramiasa eo fanjakana sintsy miankina eo fotodrafitrasan'ny politika pirineny fandroena trano ity lanto malala rasata izay ny fanjakana malagasy io ny premier ministra lefitra misana ny fampandrosoana ajo andrenena ravelo ny fampiarana ny politika pirenena ho an'ny fandroenany trano ho isy laharampamena manomboka izao ho hita sokotra izany aoriana ity fanatanterana ny salon de l'habitat telo ambin'ny folo sy roa arivo ity izay eny Tanjombato moa no anatanterahana izany. Eny fa na dia fametrahana hatramin'ny banque de l'habitat vonona ifanometanana amin'ireo orinasa tsy miankina amin'ny fanjakana ny fanjakana hoy ity tompona andraikitra ity. Elany hitantsika ohatra tany Frantsa fa reo vondroparitra rehetrarehetra na collectivité territorial dia tsy maintsy manangana farafakeliny dimy amby roapolo isanjato ny amina logement sociaux zany hoe tsy olana ho an'ny Madagasikara irery any izy io fa olana ho an'ny firenena rehetrarehetra mihitsy a ny resaka trano fonenana. Ny anjaran'ny fanjakana misy ministera zany fahazarana rehetra fahana manatanteraka sy manaja an'izay zo fototra hopetaka amin'ny lalam-panorenana izay. Voasolotra rahateo anatin'ny lalam-panorenana fa manonjo ny sarambabem-bahoaka hanantrano eto Madagasikara eo amin'izay indrindra dia fantatra ary fa hotanterahana any Maroka ny atrikasa iraisam-pirenena lehibe iarahana amin'ireo firenena efa mandroso roapolo ny fahazoana traikefa no tanjona ho antsika malagasy eo amin'izay fandorenana trano ho an'ny valala be mandry izay manomboka ny taona ho avy. Tabary zareo fa Madagasikara zany defa manana filiavana ary manana politika azotoanana amin'ny fanafoanana ny teny frantsay hoe ny bidonville. Sambambatomo no atao eto Tanjombato ity fampiratiana ity izay rahana amin'ireo orinasa tsy miakana ireo fitaovana manara-penitra eo amin'izay fandorena trano izay ny fanajanona ny mahamatianina no zava-dehibe ho kosa ireo mpikarakara ity salon de l'habitat ity indrindrindrindra ireo fitaovana ampiasaina. Ho an'ny ministera moa dia misy rahateo ireo sampahandra ara-panjakana misahana izay asa fananganana trano sy fandorena trano manara-penitra izay eto amintsika raha tsy ilaza fotsiny afa-tsy ny analoga. Mbola hijany ny Tanjombato antsika anatin'izay salon de l'habitat izay raha nitatiana ny toerana aloha dia tsy mitsambo vao tamin'ny fikaroana samihafa amin'ireo teknôlôjia ny fanorena trano ny ampandraray eto amintsika tsy tara fampiasana azy ireny ny malagasy ary mahatsapa ny vokatsoa entina ao anatin'izay misinisy mihitsy ary moa ny mpandraraha ny tafatamin'ny mpanao gazety ny tolakandro teo irainina Ravoloharimanga Lucien Andriantsoa. Efa miroso tsikelikely amin'ny fanorenana trano manara-penitra fa indrindra miaro ny tontolo iainana sy ny fanombana samihafa toy ny fanampahana azo isika eto Madagasikara amin'izao fotoana io ilay antsoina hoe logement ekolozika izay miainga amin'ireo akora fanorenana. Tena anatin'ny vaovao isolation phonique, c'est une isolation thermique, température ambiante, ni on a des chaînes collines, plafond tendu,
zany hoe mora apetaka sady ekolojika ihany koa ilay izy. Etsanana izao dia tsy afa-misaraka amin'ireo teknolojia vaovao ny asa fanorenana trano ireo ny ady eto amin'ny fandriam-pahalemana. Efa misy ireo fitaovana fiarovana ary fomba ho amin'izany. Le surveillance à distance mampiasa le teknolojia, zany hoe gardenage à distance. Le télésurveillance, le centre zany disponible 24 heures sur 24 de rehefa mahazo l'information, l'alarme izy de mianvoyer ny patrouille na miantso ny gendarme na polisy eo amin'ny local za automatique adoly izy zany hoe le capteur zany tsinona fa détecteur de mouvement, détecteur ouverture na porte de ireo détecteur retsiretsireo zany no mamea l'information mankany amin'ny télésurveillance. Hita ary nisongadina teto amin'ity salon de l'habitat 2012 ity avokoa ireo. Lafiny teo Karina izay andry mpamokatra mpanodina mpandraharaha-mivondrona ao amin'ny ansesma ka mampiasa ny varotra aran-drariny no mandrafitra ny foakatsiry etsy amikaran'ny soarano misongadina ao rehefa vokatry ny tany na efa voahodina mampiasa nay fomba famokarana biôlôjika no reo mpandray anjary fitso andra maserivelo sakira kotomaka. Famokarana amin'ny biôlôjika no misongadina amin'nyity tsena be tsiry ity. Mifototra amin'ny varotra ara-drariny avokoa ireo mpamokatra mpanondrana mba amin'ny mpandraharaha. Io no vahaolana hialana amin'ny krizy mianjady amin'izy ireo. Fomba fiariana andavanandro mitsinjo ny manodidina maha-olona ny varotra ara-drariny, tsy mitovy amin'ny varotra fahita. Manahoana ny fangaraharanny vokatra amidinao ohatra ny akora nanaovana anazy etsetra. Manaja ny tontolo iainanao ve ianao? Tsy mivarotra confitura fe confitura fotsiny izy fa manodidina azy dia misy olona sembana, dia nasaina ireo olona sembana ireo anamboatra ny fonony confitura varotany. Mampivelatra ny tsena ivelany ny fidirana amin'ny varotra ara-drariny, firenena maro maneran-tany no mampiasa azy, tombony ho an'ny mpikambana izany. Rahay eo anivon'ny ministera ny varotra zany amin'izao fotoana dia manome lanja lehibe tokoa ny commerce équitable et solidaire na ny varotra ara-drariny zany mba entina anoanana ny mpantsapa mamokatra, ny mpandraharaha mamokatra. Manodina menaka manitra na huile essentiel azo avy amin'ny geranioma vero manitra vero be sy ravitsara ny meva aromatika. Mihodina tsara ny varotra ary ampy ny vokatra. Ny resaka varotra zany rehefa biôlôjika ilay vokatra dia azo lazaina hoe mahafa-po ny vidiny. Fa ny conventionnel zany misy ihany fotoana hoe miakatra be ny vidiny, misy midina be. Mpamokatra fito arivo no voaisy safa ara-dalàna eto Madagasikara mampiasa tekniky biôlôjika ny arivo amin'io. Nahatratra 77 tapitrisa ariary ny volan'ny kirakirana tao anatin'ity varotra ara-drariny ity amin'izao taona dia avintsika izao. Resaka toekarena zay amintsika dia aza tia ny fandarana toekarena totosainy zanakotosan'i Krisostoma androany alina amin'ny sivy rasy fefany eto amin'ny televiziona malagasy anarantsika ny tontolon'ny toekarena any amin'ny faritra Itasy iny. Fa andalam-pahavitana kosa ny rijanteny ny feny varotra elektronika eto amintsika. Nisy ny fampahafantarana zay bebe koa tetsy amin'ny antemiran'ny varotra tetsy Antanina renina ho arantsika avy hatrany miaraka amin'ny Dolly Roditis ny antsipirian'izay ndao ary. Asa telona ny fiofanana teto amin'ny anteny Merambasotra ka ny departementan'ny varotra no loalarana amin'izany. Amin'izao fotoana izao zany dia eo ampanatanterahana sy eo ampametrahana ireo karazana lalàna maromaro mikasika izay e-commerce izay ny fanjakana malagasy. Eo ny mikasika ny cybercriminalité, ny transaction électronique, ao anatin'izany ny paiement sy ny signature électronique. Ary izay no tena isany nahatongavany Eric Caprioli izay ohatrany karazana personne ressource. Izy moa zany dia manana traikefa manokana mikasika ny e-commerce miasa eo anivon'ny Nations Unies dia miara-miasa akaiky amin'ny partie malgache izy amin'izay fametrahana izay cadre juridique sy ny texte rehetra izay eto Madagasikara. Nanampy antsika ny sikaka ao amin'ny masovo frantsay fa nandray andraikitra koa ny consultant malagasy Andry Andriamanjato. Olalana atao ho an'ny tsena elektronika io na varotra elektronika dia tsy ho an'ny mpanjaka lehibe ihany eto Madagasikara fa ho an'ny vahoaka malagasy manontolo. Ny vahoaka malagasy manontolo io zany hoe vahoaka malagasy manontolo afaka mividy sy afaka mivarotra. Na mpianatra ianao na efa mpanjaka lehibe ianao
satria izay mampile masiany e-commerce. Ivoaka alohan'ny farantaona ny ritsateny momba ny varotra elektronika. Tekarina varotra iandry isan'ny mampiavaka ny faritra an'Rantsirofo ny vokatra aletsi nanomboka tamin'ny fomba ofisialy ny taopetazana aletsi taona 2020 mampita an'izay avy any Fenerivest ka mitranona solotenantsika any toerana. Ny alahady 8 volana novambra ho avy izao no kendrena hanokafana ny taom-piotazana aletsi aty amin'ny faritra an'Rantsirofo. Ny alasinainy 5 novambra teo dia nanao fijerena ireo fivoaran'ny famasahana aletsi tatỳ amin'ny faritra maromaro. Ireo teknisianina avy eto amin'ny fibem-paritiny fambolena niaraka tamin'ny talem-paritiny fampandrosoana Andriamatoa Lainirina Dokolay Donné sy ireo mpandraraha matihanin'ny letsi. Tsapa tao anatin'izany fa efa azo atao tsara ny manomboka ny taom-piotazana letsi amin'ny 8 ny volana novambra io. Efa manomboka masaka manko ny letsi aty amin'ny faritra an'Rantsirofo ankehitriny. Tsapa tao anatin'ny fisidianana tao fa tsy nisy fiantraikany tamin'ny vokatra letsi tatỳ an'Rantsirofo ny fandalovan'ny rivo-doza izay sy nahakasika ny faritra an'Rantsirofo. Noho izany dia besaka ny vokatra ampity taona ity na dia hita aza fa somary kelikely ny voan'ny letsi noho ny fivoavan'ny toetrandro miteraka sy fampin'ny orana. Ho an'ireo tansaha sasany kosa dia tsy miandry ny fisokafan'ny taom-piotazana fa efa manomboka mivarotra tsinjarany ka 500 ariary ny fatotra kely ny rain-tanana. Mifanandrify amin'ny taom-piotazana Rantsirofo moa fiotazana letsi ity ka raha nihita tamin'ny taon-dasa dia tsy dia raha rain-tansaha loatra ny fikarakarana ny letsi noho izy kelikely vola kokoa raha ampitahaina amin'ny Rantsirofo. Zany hoe fiomanana amin'ny fiotazana ny letsi zany no narahantsika teo, zany hoe vao anomboka zany zay fiotazana ny letsi zay fa hijanona any an'Rantsirofo antsika fa iresaka kosa ny tontolo ny fahasalamana satria dia manao fitsidiha-paritra any an'ny toerana amin'izao fotoana izao ny ministry ny fahasalamam-bahoaka docteur Ndahy Manatsara Joanita mijery fotony ny fanatsarana ny tontolo ny fahasalamana miaraka amin'ireo tompony andraikitra sy ny vahoaka any an'ny toerana ka mitranona ihany. Faritra atsimo andrefaninosy iny toy ao andrano hinaly ary avaosina ny fotodrafitrasa fampidiran-drano ao ankily malinika sy andrano mialy toy ny fantsona fitarian-drano sy ny sinibendrano ary ny pompy fatsakana. Vita arak'izany ny sonia fifanarahana nataon'ny ministryny rano Repoza Julien sy ny solotena maharitry ny Jika Koechi Sasadaty izay mitetina 8.5 sy 5 arivo tapitrisa ariary ka ny 3.7 sy 8 arivo tapitrisa ariary dia avy amin'ny governemanta japonais ary ny 4.6 sy 8 tapitrisa ariary kosa avy amin'ny governemanta malagasy. Ametraka koa izy ny fitaovana rehetra ilaina hisotomana any rano ohatra ny groupe électrogène rano ohatra ny pompe zany dia anamboatra izy réservoir zany eo an-tanàna asinan'le rano dia avy amin'ny réservoir indray zany aparitaka aborona mpenina eran-tanàna ny rano. Hanomboka aoriny ny fotoam-pahavaratra izao ny asa ary ifarana amin'ny volana Jolay amin'ny taona ho avy. Raha ampitsonana rahantsika eto ny fitsidiha-paritra natao ministry ny fahasalamana tany an'Rantsirofo efa narahantsika teo ny fiaraha-miasa amin'ndrareo japonais amin'ny famatsian-drano ny any atsimo andefana zay ny fanaovana sonia teo amin'ny ministry ny drano sery zareo teo anivon'ny Jika. Fa afaka 5 andro kosa dia tomboka ny fanajariana ry fotodrafitrasa toy ny lalankely mirefy 5.7 km eto an-tanan'ireo renivohitra iarana ny fiadidiana ny premier ministra lefitra misana ny fampandrosoana sery zareo anivon'ny fiaramiasa frantsay. Teny tsara masay androany ny premier ministra lefitra Hajo Nenarvelo ny tokana ny lalankely efa vita. Lanto Malala Rasata. Fanamboarana lalana roa ny vita teto amin'ny fokotanin'ny Tsaramasay ary notokanana io maraina io indray vita pave na vita amin'ny vato izany zay mampifandray kartier maromaro ary ny iray dia notapenana goudron satria efa saika tapaka tanteraka izy ity 2 volana lasa izay nasiana fanamboarana iny koa ny lakandra.